Ataona moa, ahoana tokoa ny filaza aminao ny hasambarana miaina anatiko ao? Ahoana moa ny fiteny raha izao rehetra izao no zava-poana raha tsy eo anilanao? Foko tsy tsaroko akory ny amiko rehetra rehetra, ny amiko, ny taniko, ny kilalao. Ataona moa, ahoana tokoa ny filaza aminao ny hasambarana miaina anatiko ao? Ahoana moa ny fiteny raha izao rehetra izao no zava-poana raha tsy eo anilanao? Foko tsy tsaroko akory ny amiko rehetra rehetra, ny amiko, ny taniko, ny kilalao. Zay rehetra sitrakao lazao ho tanterahiko avokoa. Sambatra ho eny sambatra mitoetra eo anilanao, hampivehy ny fiteny hilazako ny fitiavako, raha izao tontolo izao riako foko noho ianao. Zay rehetra sitrakao lazao ho tanterahiko avokoa. Sambatra ho eny sambatra mitoetra eo anilanao, hampivehy ny fiteny hilazako ny fitiavako, raha izao tontolo izao riako foko noho ianao. Ataona moa, ahoana tokoa ny filaza aminao ny hasambarana miaina anatiko ao? Ahoana moa ny fiteny raha izao rehetra izao no zava-poana raha tsy eo anilanao? Foko tsy tsaroko akory ny amiko rehetra rehetra, ny amiko, ny taniko, ny kilalao.